Indra bavy amin'ny lafin'ny fanatanjahantena kosa indray ho fanatsarana ny dinga na vita ny maki de Madagasikara ho an'ny sokajy lehilahy senior dia anafatra mpanazatra vahiny ny Malagasy rugby araka ny fantatra dia mpilalao fahiny tao anatin'ny ekipa pirenena frantsay no anazatra ny maki eo amin'ny rugby a 15 fanadidina Norbert Rakotomalala. Io vahendrika ny firavitry ny makidy Madagasikara eo amin'ny rugby 15 ho an'ny sokajy senior lehilahy mpandehanantsika dingana ambonimbony kokoa noho ny efa vita teo aloha dia mitady ny hevitra rehetra ho fanatsarana ny makidy Madagasikara ny mpitantany eo anivon'ny Malagasy rugby. Fantatra ary zao fa mpanazatra vahiny izay mpilalao fahiny tao amin'ny ekipa pirenena frantsay no anazatra ny makidy Madagasikara senior lehilahy. Akoatr'izay dia hitady mpilalao any velany ny federasiona. Dia efa be da be zany a, eo amin'ny 60 eo ny joueur afaka milalao, joueur malgasy zany afaka milalao ao anatin'ny maki, fa zay fotsiny zany zatra teneniny hoe ny tena ilaina ozy izy a ny any amin'ny parc d'avant, zany hoe ilaina ny any amin'ny parc d'avant, kanefany a ilaina koa le parc d'avant zay apetaka eo maharaka an'le jeu rapide an'le le malagasy aty amin'ny darera zay ny anan'le izy. Ary teneniko aminareo moa inona ny olana amin'izany fa voamaly zay ny resaka tamin'ny le entraîneur zany a, dia tena hoe vonona tanteraka izy a ary na ny condition raha tena miteny mihitsy izy hoe tena hoe facilité ny arak'izay azony atao a, ary résultat zany a tena important any. Arak'izany dia anomboka tsy ho ela ihany koa ny fanomanan-tena ho an'ny rugby 15 lehilahy sy ny rugby 7. Mahakasika ny fananana eto toerana kosa dia ny amboaran'ny filoha sy ny amboaran'ny fahaliovantena no manokatra ny fifaninanana. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no netiko indray nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampilalam-baovao tamin'n'ity alina ity. Mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mametraka ny veloma mandrapitafa indray.